Vavaky ny mpianakavy isan'andro. Ry Jesoa be fitiavana indrindra izay nanamasina ny fianakaviana voafidinao tety an-tany, tamin'ny hatsaram-panahinao tsy hay lazaina sy ny oha-pitondran-tena nomenao tao an-trano, mba topazo jery antra ity fianakaviana miankohoka eto an-tongotrao, mihanta mba hosoavinao, ka tsarovy fa anao ity fianakaviana ity, noho izy namehy sy nahafoy tena ho anao, koa aoka mba ho arovan'ny hatsaram-ponao izy, ho afahanao amin'ny loza, hovonjenao amin'ny mahory, ary mba homenao ny herim-po ilainy aharetany hatramin'ny farany, amin'ny fanarahana ny fianakavianao masina. Ka rehefa nifikitra tamin'ny fanompoana sy ny fitiavana anao izy nandritra ny andro niainany, dia azo ankalazanao mandrakizay any an-danitra. Ry Masina Maria, Reny tsara fo indrindra, mihanta ny fiarovanao izahay, sady matoky fa tsy ho hain'ny zanakao lavina ny fangatahanao. Ary anao koa ry Josefa Masina, Patriarka be voninahitra, mba tahio amin'ny fiarovanao mahery izahay, ary mba atero eo am-pelatanan'i Maria ny vavakay, atolony an'i Jesoa Kristy. Amen.